Voalohany indrindra ho anareo an izay tsy niteraka. Tsika hangina ianao dia vavaka no ataoko amin'izao fotoana izao an, ombàna tso-drano ny vavaka. Ianao tsy voatery hoe hanao amen mafy be. Tsy ho anao ilay izy fa ho an'ny hafa. Dia izay rehetra tsy niteraka izany. Hivantanana ity tsodrano ity fa tsika rehetra rehetra tsy maninona miaraka hanao amen ho an'izy ireo a dia ho tanteraka izao teny izao a ho an'ny olona mila ny tsodrano ity ho antran'izay daholo na trosa nareo te hanatokantrano raha mandalo tsy fisiana n'inon'inona zany tononina eto a dia zay le izy raiso ary ny tsodrano amin'ny anaran'i Jesosy tononiko izao tsodrano izao ho an'izay mpivady mbola tsy niteraka ho an'ny vehivavy mbola tsy mitoetra azy, amin'ny anaran'i Jesosy, izay manana ny fahefana rehetra any an-danitra sy eto an-tany. Mihobiry momba ianao izay tsy niteraka. Eny, velomy ny hoby ka manandrata feo ianao izay tsy mbola nitsi-jaza. Amen. Ho an'ny trosa. Ny trosa dia fahavalo tafiditra ao anatin'ny fiainanareo. Aza matahotra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fa ho hitanao ny famonjen'i Jehovah, izay ho ataony ho anao, ho anareo, fa ny trosa izay misy amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fiainanareo dia tsy ho hitanareo intsony, satria Jehovah no hiady ho anareo manomboka androany, amin'ity taona ity. Amena! Fahatelo ho anareo izay te hanatokantrano. Mbola amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy eto an-tany io tsofako rano anareo hoe, aza matahotra fa tsy ho menatra ianao, ary aza mangahiahy fa tsy ho avela afa-baraka ianao, fa ho adinonao ny henatry ny fahatanoranao, ary tsy ho tsarovanao intsony ny tondro ny tondromasonao fony ianao mpitondra tena. Amen! Ho anareo izay mandalo tsy fisiana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, izay nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy eto an-tany, dia tsofako rano anao amin'izao teny izao hoe, Ho ataon'i Jehovah manana amby ampy anie izay hahasoa anareo. Ho voan'i Jehovah ho anareo ny lanitra, trano fitehirizan-tsoa, ka dia hotahiny ny asan'ny tananao rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen! Tsodrano ho anareo izay marary, hahazo fahasalamana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, izay nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy eto an-tany. Dia mitsodrano anao aho, ho tanterahan'i Jehovah tokoa ny fanasitranana anao, satria ny dian-kapoka tamin'i Jesosy no efa nanasitrana anao, Izy no efa nitondra ny aretinao, Izy no efa naka ny rofinao, ka dia hankalaza an'Andriamanitra ianao manomboka izao amin'ity taona ity eo amin'ny tenanao izay nositranin'Andriamanitra tanteraka. Amen! Ho anao izay tratran'ny sakana na ny blocage eo amin'ny lafiny rehetra rehetra dia mitsodrano anao amin'ny anaran'i Jesosy aho izay nomena ny fahefana rehetra eto an-tany sy any an-danitra. Jesosy no mamoha ka tsy misy mahidy satria any am-pelatana ny fanalahidy ny sakana rehetra koa indro efa mivoha eo anatrehanao ny varavaran'ny sakana rehetra ka tsisy harindrina izany intsony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia. Amen. Ianao izay manana fatoran'ny fahazaran-dratsy na inona na inona fahazaran-dratsy mamatotra anao, mitsodrano anao aho amin'ny anaran'i Jesosy fa ho tapahan'i Jesosy ny zioga ho afaka amin'ny vozonao ary ho vahany ny fatoranao rehetra nanageja anao ka dia hanomboka hanompo an'Andriamanitra ianao manomboka izao ary amin'ity taona ity aho no hanompoanao an'Andriamanitra velona eo amin'ny fiainanao. Amen. Tsodrano ho an'ny vady aman-janakao izao tsodrano izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ilay manana ny fahefana rehetra eto an-tany sy any an-danitra, no itsofako rano, fa ho tahiana ny ateraky ny kibonao. Ho tahaka ny zanak'oliva manodidina ny latabatrao ireo. Ny vadinao dia ho tahaka ny voaloboka mahavokatra ao anatin'ny tranonao. Hamonjy izay mbola tsy voavonjy Andriamanitra, ary hanafaka izay mbola tsy afaka ao anatin'ny tokantranonao Andriamanitra. Fa Andriamanitra no hamonjy anao satria mino anao. Araka tanteraka aminao ny tenin'Andriamanitra hoe, Minoa an'i Jehovah, minoa an'i Jesosy Tompo, fa hovonjena ianao sy ny ankohonanao handova ny lanitra sy ny fiainana mandrakizay. Mitsodrano anao aho, ho anao izay manana fikasana, ka mbola tsy nety tanteraka izay fikasana izay hatramin'ny androany. Ny fikasana tsara tao anatinao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, izay nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy eto an-tany. Hanolo-tsaina anao Andriamanitra, hampianatra anao ny lalan-kalehanao Izy. Ary Izy no hanatanteraka ny fikasana tsara rehetra izay manome voninahitra an'Andriamanitra ao anatin'ny fiainanao. Ka dia. Andriamanitra hahatanteraka izay iriny, irinao, ka homeny anao tokoa izany irin'ny fonao izany amin'ity taona 2010 ity. Mahereza sy matanjaha. Aza matahotra na mivadi-po ianao, fa homba anao Jesosy Kristy Tomponao amin'ity taona 2010 ity. Amen! Ho antsika rehetra mangataka anao aho samy hanandra-tanana indray an'ity tsodrano farany ity. Tsofiko rano ianao, tahaka ny mpanompon'Andriamanitra ry Arona tamin'izany fotoana izany nitso-drano ny zanak'Israely. Ny tenako kosa, amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra ahy, dia mitso-drano anao ary ho tanteraka aminao amintsika rehetra izao tso-drano tononiko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary sy ny Fanahy Masina izao. Hitahanao anie Jehovah ka hiaro anao. Amen! Hampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananatra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana. Amen! Ho tanteraka aminao izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra Andriana Tompo ô. Tsodrano izay notononiko teo. Izay mahakasika ny fiainan'ny tsirairay avy izany tsodrano izany. Tsy nisy na iray ato teto aza tsy ho voakasiky ny tsodrano izay notononina tamin'ny anaranao Jesosy ô. Efa nomena anao ny fahefana rehetra eto an-tany sy any an-danitra. Teninao ireo. Tsy hiverina foana any aminao ireo, fa ho tanteraka amin'ity taona 2010 ity ireo tsodrano rehetra izay notononina ireo Jesosy ô! Satria Andriamanitra mahatoky Ianao, marina amin'ny Teninao Ianao Andriamanitra, ary ho tazoninay amin'ny Teninao Ianao Andriamanitra ô! Misaotra indrindra Jesosy, misaotra indrindra Tompo, deraina mandrakizay ny Anaranao. Haleloia. Amen.